fanriko ny fanarinay efatra amin'ny lalahy miatrika anareo izay solitena ny birao fobe sy ny birao politika ny fanarinay ny fiangavianay dia mba ampitanareo amin'ny mahampanao gazety mahatianina anareo any amin'ny mpamaky any amin'ny mpiaina any amin'ny mpijery ny fanehokevitra foy izay ho vakiako aminareo amin'ny teny malagasy rehefa avy eo isaorina mialoha ianareo amin'izany tompo klasy tompoko vavy hevitra atao an'ny mpanao gazety ny talata raiky amby telopolo martsa dimy ambyny folo sy roa arivo Antsakaviro Antananarivo zao zany amin'izao akatoky ny tsingerintaona ny ray aprily raiky amby fitopolo sy sivinjato sy arivo zao daty ny tarihany ray aman-dreny Modajaona sy ny monimany fihetseham-bahoaka nanohitra ny fahantrana ny fanaparam-pahefana ary ny tsifisian'ny fahafana ny anjady tamin'ny vahoaka tamin'izany fotoana izany eo anylohan'ny kizo misy ny firenena amin'izao dimy ambyny folo sy roa arivo zao dia manao izao fanambarana sy fanehokevitra misy teboka telo izao ny profibeniny monima teboka voalohany fahatsiarovana adidy masina ho an'ny sampana sy ny federasionna monima rehetra atramin'izay ny manokana fivoriana iray isataona ho fahatsiarovana sy ho fanajana anareo maritioran'ny nietsika ho an'ny tolom-panafahana ray aprily raiky amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo mbola misy foana mantsy ny miezaka ikosoka eo amin'ny tantara ny anaran'ny Monjajaona na ray aprily raiky amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo sy ny monima any ka betsaka ny tanora amin'izao fotoana izao ny tsy ho mahafantatra ny zava-nisy marina tsy fantany ny fijoroan'ny olom-pirenena maro tamin'izany fotoana izany fijoroana tamin'ny mpilaminana sy ny tam-piadiana ny taky fivoarana sy fandrosoana tsy fantany fa iny hetsika iny dia nitiendry ny fanafoanana ny jadona ny famoretam-bahoaka nampikaika ny malagasy eran'ny nosy nompoteny fitondrana neokôlônialy tamin'ny fotoam-piadiana mahery vaika ny mpitolona ho an'ny fahafahana ka telo arivo ny lavo anarivony ny naratra ny sezitany sy ny gadra mahery fotsika ti tanindrazany ireo ka ho foakasitrahana azy ho fankatoavana ny fotokevitra mbola tsy lany andro ny zorony ary ho fitaizany any olom-pirenena no anamarian'ny monima isataona na ray aprily raiky amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo teboka faharoa any am-panihy amin'ny raiky ambyny folo aprily dimy ambyny folo sy roa arivo amin'n'ity taona dimy ambyny folo sy roa arivo ity dia anana lanja lehibe sy manokana izany fanamariana na ray aprily raiky amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo izany any am-panihy andrefana ny sabotsy raiky ambyny folo aprily dia hotokanana amin'ny fomba ofisialy sy manetriketrika ny tsangam-bato ny ti tanindrazana rehetra mahery fony ny ray aprily raiky amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo ny filoa nasionaly ny atoko monima monja roindefo mitarika any lanonana anotrinazy ny mpikambana monima sy ny mponina any atoerana anana solotena ny akabiazan'ny sampana avy amin'ny faritra samihafa ary dia nasain'ny filoa nasionaly tsio ny olo manakajy fitarika toko fiarahamon'ny pirenena mpitondra fanjakana sivily sy miaramila sy ny sisa irina koa ny hahafahanareo mpikirakira vaovao manao ny asanareo ka mpahafantatra ny lafo valo ny hevitra ny ray aprily raiky amin'ny fitopolo zavitra arivo raha itodiana ny tolona efa nolalovan'ny vahoaka ka hatrehana ny ankehitriny sy ny oary dia lazaina mialoha aminareo fa hanao fanambarana lehibe mikasika ny lasa sy ny fiainam-boaka ankehitriny ny filoha nasionaly ny monima amin'io raiky ambyny folo aprily dimy ambyny folo sy roa arivo io any am-panihy fahatelo ny fiainantsika vahoaka ankehitriny ampatsahivina ny nambarany monjaroindefo voaingana manao hoe tsy ahazo iandikevitra ny filazana fa tsy ny ena fa ny tombo ny fahantrany ny dimy amby fitopolonjaton'ny malagasy nanomboka tamin'ny taona enimpolo sivinjato sy arivo ka hatramin'izao dia ambyny folo sy roa arivo izao iainantsika izany nolazainy koa fa tsy hita sory
ary amin'nyzavatra ataon'ny mpitondra ankehitriny zay mety mitsiri-panantenana ampitsahatra izao fitotonganan'ny fiainatsika izao. Zaratsinya, tena ao amin'ny krizy maro lafy sy lalina ny firenentsika ara-politika, ara-piarahamonina, ara-toekarena. Singa telo tsongaina ao anatin'ny maro de maro ny hoentin'ny borofo be monima manamarina izany akoatra ny fanantrana voalazako teo. Singa voalohany, tany Morondava, volana Vitsilasy zay de potika ny orinasa Sukoma very ny asa nisy ny ainana foy noho ny fifandona ny mpitandro filaminana sy ny olom-pirenena nanao fihetsiketsehana. Singa faharoa, voatavin'ny nerinareo lasa teo iny tany Mananjary de mbola nisy tsopo retanindrazana maty tao amin'ny tombony zandary ary tao riona io nandritry ny fihetsiketsehan'ny mponina noravain'ny zandary tamin'ny tifitra. Zava-doza, zava-doza tena mampalahelo ary tsy zakany ny eritreritra ireo tranga misy raha latsaka eo. Vokatry ny tsy fahaizan'ny mpitondra amin'ny tantana anarambahoaka zany, vokatry ny tsy fisiny fifampitokisana eo mpitondra sy ny vahoaka izany. Io tsy fifampitokisana io moa dia efanarahantsika nahita sy ny aina tamin'ireny fitsaram-bahoaka maromaro nampiorikoditra ny seta tamin'ny firenena ireny. Singa fahatelo farany, tompoko lasa tompoko vavy, nanomboka ny sabotsy teo telo andro lasa zay teto Antananarivo dia niseho ny fisamborana anaremotoa Leramasona sy ny fisakatsakanana ny fampiororona ny mpanao gazety nanao ny asany foy ary entitra ny fanehokevitry ny braofobeny monima. Manohitra tanteraka ny zon'olom-pirenena malagasy aneho hevitra ampilaminana iny fisamborana iny. Mifanohitra tanteraka amin'ny demokrasia lazaina fahinatsika amin'izao 5/12 izao ny fanitsakitsahana ny zoa makasy ny mpanao gazety sy ny fanetrikandrehana ary ny fanenjehana azy ireo. Fehiny ireo singa voatanisy ireo sy ny maro hafa de mila fanitsiana sy fanarenana maika mba hisiny fifampitokisana sy ny filaminana ka hahafahantsika malagasy mandroso sy mampandroso ny firenentsika. Ny monima de tsy mikely soroka miasa tsy manao hevitra ho amin'izany kanefa de raha mahatsapa fatolona goavana izany fanarenana izany tsy vita tsy hifanakonana. Manana didiny tsirairay ka tomin'ny monima akalesona amin'ny fahafoizantena ny heri-po ary ny firazakiana nasehon'ireo titandrazana ny lohantsika. Anisan'ny sangany tamin'izany ny ray amin'ireny Mojajaona sy ny mpiaradi taminy nitarika na ray Aprily 1977. Ny mpitondra ny fanesy teto na ny repoblika voalohany na ny repoblika faharoa na ny repoblika fahatelo ary rahantsika maina zao repoblika fahefatra zao, ny mpitondra teto dia fanjakana, mpitondra fanjakana tsy ny ankina tamin'ny vahoaka ary tsy azo ny vahoaka ny ankinana. Noho izany tsy fanjakana afaka nanatanteraka ny etahitam-bahoaka ho amin'ny fandrosoana ho amin'ny demokrasia no misy teto fa fanjakana netin'olombitsy ho an'ny tombontsoan'ny manokana ary amin'ny ankapobeny no baikonin'ny ery vahiny, no baikonin'ny fanjakana matanjaka any ivelany. Tena antony nampahatra antsika satria tsy vita naharitsika fa nianahatra tamin'ilay voalaza teo, ny tena antony de satria
tsy nisitraka ny arena misy eto amin'ny voka malagasy fa ny ery vahiny mpanjanatany frantsay orinasa lehibe vahiny mitsikopa komba mpitondra no nisitraka ny arena voajanahary fa tsy ny malagasy zay tsy fahombiazan'ny mpitondra ny fanesy zay averiko indray satria tsy niankina tamin'ny vahoaka ary tsy nifampatoky tamin'ny vahoaka no tsy nahafahana lampandroso ny firenena tsy anonina ny mpitondra fa zavatreo ny sotroko an'saitsika tamin'ny replika voalohany de tsy edikevitra fa ny frantsay no ny tatana na ny fitondram-panjakana azy indrindra fa nitreokarena tamin'ny fitopolo sivinjato arivo de nisy boky kely ray navoaka ny manam-pahaizana malagasy nampitondray ny teny hoe dix ans de république tamin'izay atsongadina de hoe tamin'izay fitopolo sivinjato 1970 zay de valopolo isanjato ny arena ny orinasa namokatra moderna ny teopelatanany frantsay tanareo am'izany tam'izany fotoana zany tany amy ministera tany de ny assistant teknika frantsay no mamily na raha pirany atsika ny republika faharoa tapany faharoa nanompoka tamin'ny valopolo sivinjato arivo rehefa nyzaka ny vokatry ny tsy fahaiza mitatana ny malagasy de voatery nandady tamin'ny efemisy ny banque mondial ny mpitondra fanjakana nanomboka tamin'ny raiky ambaropolo sivinjato arivo fiakinando amin'ny vahiny ny republika fahatelo raha le malaza hoe nahavita be ngiaravalomanana de mafy aminareo a fa tamin'izy nanao ny madagasikara perinasy tamin'ny fito sy roa arivo de tokony ho tadiditsika fa tena tsara tokoa le soratra asa voasoratra atao ny tompona tokoa saingy ny fanatenana azy ireny de niakina fitopolo isan-dato avy amin'ny vola notediavina any velany ka rehefa nisalasala tsy nety na nampiasany volany teto ny vahiny vo tamin'ny valo soa arivo fotsiny de efa maty akaranany ny mapy tsarotsika ny teniny mahery nataony diaravalomanana tany amin'ny fivorimbeniny finainany kambana tamin'ny septambra valo soa arivo zay ny tenenany mafy mba tsy lazako hoe ny tenenana ratsy ireo mpanambola vahiny zay ny ay azy ka tsy nampiditra vola teto tsony fiakinandoha tsy asoko teny ny kasitra ny tetezamita fa mbola akaiky atsika iny rehefa niala tamin'ny herim-bahoaka ny mpitantana ny tezamita ndiany rajoel ka nandeha nakany mapoto nandeha nakany gaborona nandeha tany amin'ny toerana maty atsika zay le fiakinandoha ka raha manontany ianao naninona ny tsy tafavoaka tsika malagasy de satria tsy niakina tamin'ny herin'ny vahoaka ny mpitondra fanjakana tsy naheno mety ahitam-bahoaka tsy afaka nanateraka an'izany vaaolana fahagagana tsy manana an'izany no monima fa raha nanana an'izany no monima efa foana io fa miaroso ny monima kosa am'izao fotoana izao de misy dingana maromaro ny voalohany aloha dia atao laharam-pahamehana ny sosialy mbahoaka fa tsy ny fisehosehoana ivelany takina misy am'izao fotoana izao fatatsika ve fa 7 millions de dollars no ilainao mitondra fanjakana hoentina mba manalefaka ny fahavoazan'ny traboina sy ny ara-pahavoazana zao hoe andrano fitsifaran'izao 7 millions de dollars
de tsy hitany nefa 7 million de dollars monja eo kelan'izany mividy aeroplanina ny ery Madagasikara tsy ratsy ny mividy aeroplanina vaovao fa tsara ho fantatra hoe zay ve aloha no lalam-pahasa vola vie izy io eo anelan'izany dia mikarakara ny fivorin'ny francophonie tsika tsy naratsika ny vola zany ve moa zao ny laharam-pahamehana ka amin'izao fahamehana zao aloha dia ny fiatrehana ny sosialim-bahoaka zay tsy mahafaka ny fahantrana zay fa manalefaka ny fahoriana mianjaby ao anatin'ny foezaka mba misy lafy tsara aloha hita ataon'ny mpitondra hoe anavaoan'ny code minier izy raharaha efa mikarakara an'izay izy eny raha ohatra tokoa ka le code minier vaovao mba ampiakatra ny etry ho raisin'ny fanjakana amin'ny tompoparitra azon'ireo kompanie vahiny fa satria ingy amin'izao fotoana izao e 2,5% ny profit no azon'ny fanjakana malagasy amin'ny ambatovy sy amin'ny QMM tena tsy izy zany ka ao amin'ny tsy lavitrezaka loatra fa atoato de izay fandraisana andraikitra avy amin'ny mpitondra fanjakana mba hitatana amin'ny fomba metimety kokoa ny vola eo am-pelatanany ary ezaka ny ampitombo izany tsy amin'ny alalan'ny teleton tsisy maharatsy ny teleton fa amin'ny alalan'ny fanapaha-kevitra mila fahasahina zato de tsy alaim-panahy akory fa miteny mivantana hoe raha ireo mpanao trafika na bois de rose fantatra tsy vitany hoe fantatra izy ireo fa fantatra ny vola azony tamin'ny trafika na bois de rose no anaovan'ny fanjakana etsika ka takina aminy zay tokony ho takina rehefa tsy saha ihany anagadra azy de efa manana hoe timetsika zava tahaka izany ny vonjy rano vaky zao de zao sy amin'ny manaraka amin'ny tena fanarenana tsy ho voazavako eto fa araka ny nambarako teo a hanao kabary mazava tsara ny fonasarany atoko monima any am-panihy amin'ny raika befolo aprily dimapolo sy roa arivo zany kabary zany de ho famerenana indray ny vina ny projet de société ananany monima zay mitondra ny anarana hoe madagasikara mahafinaritra ho an'ny malagasy ary saika hevitra ahely tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika fa tsy afaka nahely noho ny antony maro samy afaka de ho an'ny monima de tolona efa natomboka tolona mbola mitohy ny fanarenana ary averina indray mila makalesona amin'ny fahafozatena nataonareo tetanydrazana maro ny fanesy anisan'izany na ray aprily ray mbotsarivo isika amin'izao fotoana izao lasa zany hoe ny fividianana filohan'ny repoblika sy ny fividianana sombavam-boaka efa vita iny de hitatsika ny vokany tsy mahamenatra ve tsy manalabaraka ny firenena ve ny fomba fihetsiky reo solomafabahoaka voafidy ireo tsy vahaolana iny fividianana filohan'ny repoblika alao ataoko amin'ny teny foy araky ny voalaza teo filohan'ny repoblika ankehitriny nirotsaka ho kandida ny TGV tery andranomena raha tsaroanareo telo izy no faninana Edgar Razafindravaha Camille Vital de ingay Rajaona Mampianina tamin'izay irosaka ho kandida ny TGV a de tsy resatsy zay nitranga atao amin'ny anatin'ny le congres fa de Razafindravaha no kandida ny TGV
rehefa nandeha ny tantara teo ny nisy ny sisa de lasa kandida ny filoham-pirenana ankehitriny filoan'ny repoblika ankehitriny lasa kandida tsy kandida ny TGV a fa kandida ny solotoerana ny lerola tsy afaka ny latsaka de ny mpanorona ny TGV na nataony nanoana an'ity kandida de nefa nefa ny TGV manana kandida de lany le kandida TGV tsy lanyny TGV fa nytoanany filohan'ny TGV ary de hoy isika hoe mirindra ve ny fitantanana ny fiadrinan'ny repoblika amin'izao fotoana vita ny fifidianana azo ny fankatoavan'ny firenena reconnaissance internationale la isan-karazany fa mbola eo ihany tsika zay mamerina fa ny fifidianana vita de tsy nalala akory na ny krizy politika aza mbola ao anatin'ny krizy politika isika zao profony zany ny gouvernementa colo roger iny raha tsikendra teo iny zao gouvernementa zao ve de vetsika fa gouvernementa amiray iny ary arivita inyny mbola ao anatin'ny krizy politika noho zany namnarampitahiry ny fidianana lasa de tsy namahaolana tsy mitondra vaolana fa miteraka olana hafa azy olana hafa ara-politika io ny filohan'ny tetezamita nanolona ny TGV nanohana an'le kandidaty aiza manohitra sa manohana tsy fantaratsony io ny tarika rahavalomanana nanohana ny ka robinson fihinana tami'ity lasa manohana zany tsy niteraka tombontsoa ho an'ny vahoaka fa manan-krizy fifidianana lasa ny fifidianana ho avy de valiako fotsiny hoe raha ny tena izy ny atoko tahaky ny monima dia mandray anjara amin'ny fifidianana raha ny tena izy e raha mahafantatra nefa amn'izao fotoana zao tsy zany miteny azy any fa maro ny mpandinika amin'laza hoe misy ono zany atokom-panjakany zany tahakiny tamin'ny repoblika voalohany tahakiny tamin'ny repoblika faharoa ny atokom-panjakany de efa nareo mpanao gazety maharaka tsara ny manodidina an'izay monima de mievotra fa raha fifidianana madio de izy zay fa raha fifidianana tsy haiky no milaza azy efa ny anaporofona fotsiny hoe sarotsarotra ihany ny laza hoe izy fifidianana madio de nitantarany satana taninarivo na ambamboarina ny vaka farany tsy anamboarina ka amin'ny fifidianana be ny tanàna spontain tana manaraka ny sampana monima any amin'ny commune ny fédérationna monima any amin'ny distrika zay vonina dia aporsian'ny profe be irotsaka zay tsy vonina kosa dia ilazana fa tsy ho voavahan'ny fifidianana io ny fahasarana mbahoaka fa zavatra mandalo ihany io ka tsy homentsiny raha tsy afaka manolotra kandida sy programma anamboarana ny fiainam-bahoaka an'ny fotony zany tsy misakana velively ny mpikambana monima andray anjara amin'ny asa ataon'ny olompinana rehetra any amin'ny faritra misy azy any ary ty atao any ampanity dia ho fijereny andray mandeandray ny tokony fihetsiky ny monima enoatrehan'izao avanim-potoana izao.